Tô zao monko lidy henany io. Aia koa ny labiera atsika siramamy ny ambany ao mbay to henany io. Hinoma avao koa njatsy. Resaky poizina siramamy tsy ilirako. Fa zao avao teniko aminareo. Nareo iaby reo tsy lehilahy. Iha, iha, nareo henany koa tsisy lehilahy zaraiky. Lany lehilahy nareo, ni-intéressé valinareo nanao mariage anareo. Zaho halavaloko mariage, fe zaho ro manao fotoandro, fotoandro tsy manaiky am raha io. Rafozako reo fa mitavoaly mila ahy. Ah, rafozanao zao koa gnagnagnagna lidy fa tsy haiko gny raha hafahafa. Boloko lehilahy io tsy ro lavaly. Gajako mahazo ahy. Hagnagnagna anao. Lavo tsy manaiky hanao mariage io, tonga de prison. Misy lafiny maharaty azy koa tovolahy io. Manao koa io likely. Laha zao ka raha tsy lenky anio tsy handoa jala. Laha amiko aloha zao tsy nanaiky an'izao. Ah, teka tsy afa. Misy nanao zay. Lavo mariage na kapelanjojo henany io. Tonga de nefa nananjojo eo zay Zay moa raha zao lity, laha zao e manankena. Tsy haiko. Aia raha tsy de eka manengy zao, angao tsika samby hiaraky jaly eto, fa tsy tonga de manakanana ety e. Aminareo hoe lavo vita mariage io, azoko hananay tonga de asesiko aminareo fa tsy mahazaka mpanarivo aho. Zao fa za tsy mijaly. Zay ne io. Maharary ahy zao Andeso hainao mbela. hanana zao fa tsy ho ahy. Mafy le Tsy mila hatovolahy. koa. Enkeny mariage io lity. Eka. Engao gnahy fa nanao laha tsy zakanao. Olo bevata eto zao tsy mahazaka hanana. Sady eko lity ka manaiky hampanarivo zao fa tsy raha hahasoa anao zao. Aia koa gn'olo mpanarivo tampotampoky. Sady mariage io koa le efa vao na tianareo na tsy tianareo. Sady zao hangalako DJ. Sady zao tsy mila DJ fahatany re fa DJ grave re milako DJ Chicks zay. Ty jalazinao lahy se hisa. Misaotra lahy ataoko frais pousse toy e. Zay koa lity DJ Chicks zay. Aha, zao moa fa tsy miala aminy fa lefa iny ty atao DJ io. Chicks zay nao. Grave raha be Miala. lahy hanao DJ. Kely ny hainy ty DJ mahay. Laha voazoko hanana rasta zay laha atako Ambanimbany fa 700. igny. Attention, tsy lente. Likely tia. Likely lahy tsy misy mandribaka azy gny. Ahinareo vavanareo nareo mipetsaha. Nareo koa mikoraky. Hanana io efa tsy zara aminareo Zao zao. fa nanantena lity. Ainel lelanao, besinao zao fa tsy hita graissage. Zao henany koa ny vaky pneu, ty filako DJ Chicks. Mandalo mba milala kifitsy ray zay aho. Tsatsy ora, varatsy, mipoapoaky. Nareo hanjamby hanana manintsinintsy. Lafa tsy tianareo resako zay miampara andala vato ao miala aho. Mariage io fa lefy. Io valiko zao manisy tozamena eo henany koa fianakaviany mamonjy anay aby eto fa zao avao tehako aminareo zany. Laha nareo mila DJ, hanomana lanonana, mariage, baptême, anniversaire, ka miala am DJ Chicks nareo fa iny ro mahay ary grave. Manapazy, anara-pazin'io masoandro niriko io mipetaka eo. Fa izao, am le 2 novembre ho avy izao, manomana pour party i e. Izay hatao am Kami Velal à Mangil. Numéro téléphone moa fa i ambany eo. Pour party zany, zay hiarahantsika mpanakanto volagno reo tao Jaovavy bibidia, reo hanafana azy ao. Vidim-pidira, olo raiky 20, laha en couple zany iha 50. Ka laha izay mila DJ, ka i DJ Chicks fa iny ro mahay ary mahafinaritsy. Tsy fidinay zao atao mariage io fa atao forcé. Misy lafiny maharaty azy raha tovolahy toa. Aia nando taraiky dino aie melia tui famigo lia tui famigo.